Bomba de cabelo na camada caribane. Nifiada na litumbo. Atsika hira izao ny vavaka ny soloty izay entany antokopirany katedraly Mahajanga. Jesus,
famaliana isika ny diosezy ny fanaonay kandroany isika mamarana amin'ny fomba ofisialy miezaka nataontsika mianakavy ka isaorantsika andriamanitra miaraka tamintsika mitantana antsika ombany fitarihan'ny mpanaonasy ka dia fary miarabantsika mianakavy tonga eto isaorana manokana riavantsika manakaja ao amin'ny fiangona ny tonga eto moa ny kardinaly piaty nyvekany ino maurisy hita amintsika ihany koa monseigneurnos apostolika arabaina tsika mianakavitsy ankanavaka nindrandrindra ihany koa ireo nareo manam-pahefana olo manakaja manamboninahitra tsika mianakavy ka isaorantsika araka voalazako tiavan'andriamanitra fatotoso aman-tsara niezaka ataontsika ary mbola ankintsika mandrakariva niezaka ataon'ny fiangonana amy fitadiavana ny sitrapony ary ny fangatanjarahana azy izao tsika riavana dia miaraky aky ny fahotantsika aloha mba hahafahantsika miara-makalasy magnatanteraka zao sorona masina so miampangatena ary koa amitsika mindra fo amintsika ne andriamanitra mahefa ny zavatra rehetra amela ny fahotantsika ka hitondrantsika any amin'ny fiainana mandrakizay keloka teo anatrehan'andriamanitra isika mianakavy nahazo famindram-po ary hitany kafaliana ankehitriny araka hiderany anarany amin'ny tonkirany ny anjely solohan'ny diosezy ny moramanga sy miarina rivotena isika amin'ny fihetsika mivavaka nasehonao miariary ny fitiavanao anay Ani ambuni ani ani ambuni jinda ani pia tanani.
vavaka ry andriamanitra zanahary ranay io nataonao mpanjaka ny zavaboary ny olombelona fa tsy nataonao andevozy ny vola mankarena ary ny rahainao i kristy zanakao anome ohatra mazava ho tahafinay ko engane ny fananao masina anokatra ny fonay halala fa aloka amanjavona ny arenany tany ka izay mahafoy fananana anasoavana ny hafa no tena mpanjaka ny zavaboary miaraka amin'ny zanakao malala fa iza andriamanitra velona sy manjaka miaraka aminao amin'ny fanahy masina amin'ny taona rehetra mandraky izay. Fanambarana ny tenin'andriamanitra aroso ny fiangonana antsika amin'ity alahati ny fotokevitra hoe ny vola natao hanompo fa tsy hotompoina. Inona tokoa moa ny soazon'ny olona amin'ny asany rehetra? Hoenontsika ary zao ny vaky teny masina voalohany nalaina tao amin'ny boky ny mpitoriteny eklesiastika na koelety toko voalohany andinin'ny faharoa ary ny toko faharoa andinin'ny faraiky amby roapolo ka hatramin'ny fahatelo amby roapolo. Zava-poana dia zava-poana hoy ny mpitoriteny, zava-poana dia zava-poana, zava-poana ny zavatra rehetra. Fa olana nambatra tamin'ny asany fahendrena mampahalalana sy ny fahakingana ka dia namela ny vokatra ny asany ho anjaran'ny olona tsy nysasatra tamin'izany akory. Izany ndraiky ioa dia zava-poana sy loza lehibe. Inona tokoa moa no azon'ny olona amin'ny asany rehetra sy amin'ny ahiaim-pony rehetra izay nanasatra azy taty ambanin'ny masoandro? Fa ny andro ny fahoriana avokoa, ny raharahany fahasorenana fotsiny, ny alina avy aza no hitsarany fony. Zava-poana ihany koa izany, izany ary ny teniny Tompo. Satsika izay tenin'andriamanitra izay iarahantsika miredona ny salamo fa efatra amby sivifolo ry vahoaka voafidin'andriamanitra avy hitsaoka ny Tompo ilay filoha sy mpiandrianao. No!
Raha niara-nitsangana tamin'i Kristy ianareo dia nizavatra ny ambonin'ny katsao fa aza nizavatra ny tany. Taratasin'ny masin-dapoly apôstôly ho an'ny kristianina tany Kolôsy toko fahatelo andininy voalohany ka hatramin'ny fahadimy ary ny andininy fahasivy ka hatramin'ny faraiky ambin'ny folo. Ry kristianina havana, raha niara-nitsangana tamin'i Kristy ianareo dia nizavatra ny ambony amin'izay toeran'i Kristy eo ankavanan'Andriamanitra no katsaha. Nizavatra ny ambony no ankafizo, fa aza nizavatry ny tany. Fa maty ianareo ary miara-miafina amin'i Kristy ao amin'Andriamanitra ny fiainanareo. Fa rehefa iseho i Kristy izay fiainantsika, vao hiara-miseho aminy amboninahitra koa ianareo. Koa tavy maty ny ratsambatanareo dia ny any ety an-tany, izany hoe ny fijakanjanganina, ny fahalotoana, ny fahavetavetana, ny fanirian-dratsy ary ny filan-dratsy ny nofo izay fanompoan-tsampy. Aza mifandainga ianareo fa efa narianareo ny olombelona taloha mba amin'ny asany, ary efa notafianareo ny olom-baovao izay havaozina ho amin'ny fahalalana lavorary araka ny endriky ilay nahary azy. Ka tsy mahalala intsony izay hoe jentily na jody, voafora na tsy voafora, barbarianina na sita, mpanompo na olonafaka, fa izaho ihany i Kristy no zavatra rehetra ao amin'izy rehetra, izany ary ny teny ny tompo. Puisinareu ni zana kuluna. Alleluia, alleluia. Alleluia.
kavyane ni tumpu. Evangel masna nusratan masna liuka. Zany andro zany nisy olona iray tao amin'ny vahoaka nanao tamin'i Jesoa hoe ry mpampianatra, mba ilazao kely ny rahalahiko izara ny lovanay amiko. Fa hoy Jesoa taminy, rahalehilahy io, iza moa no nanendry ahy io mpitsara sy io mpizara aminareo? Ary hoy izy tamin'ny olona, tandremo tsara sao azony fahirana ianareo, fa ny ain'ny olona tsy miankina amin'ny abetsahany izay ananany. Dia nanao fanoharana tamin'izy ireo izy ka nanao hoe, nanantany nahavokatra be ty lehilahy mpanankarena anankiray ka velona eritreritra toy izao: inona re no ataoko fa tsy manantoerana moriky ny vokatra aho ty? Dia hoy izy, izao lahy no ndeha ataoko, horavaky ny toeram-barikio ka hanao lehibe kokoa aho, dia angoniko ao daholo rehefa mety ho vokatro sy fananako rehetra, ary holazaiko amin'ny fanahiko hoe ry fanahiko, manam-pananana be ampy amin'ny taona maro ianao, ka miala sasatra, mihinana, misotro, manaova fihinanam-be. Fa hoy kosa Andriamanitra taminy, ry adala, anio alina ihany dia alaina aminao ny fanahinao, ka ho aniza ary izay novorinao? Toy izany ny olona izay manangokarena ho an'ny tenany ihany, fa tsy mba miary eo amin'Andriamanitra. Izany ary ni teny ny tompo. Malala ao amin'ny tompo. Rentsika tamin'ny vakiteny faharoa teo ny teny fampianarana nataon'ny masin-dapoly ho an'ny kristianina tany Kolosy, ary mentefa amintsika mianakavy manao hoe, raha niara-nitsangana amin'ny Kristy ianareo dia ny zavatra any ambony amin'izay toeran'i Kristy eo ankavanan'Andriamanitra no katsaho. Ny zavatra any ambony no ankafizo, fa aza ny zavatra ny tany? Ho an'izay mino ry ava dia mahatsapa fa ny eto an-tany fandalovana dia fanomanana ny mandrakizay. Amin'izany dia tsy hoe samy mandeha samy mitady, fa miaradia, mifanohana, mifampitsimbina, miaina ao anatin'ny fifankatiavana. Hoy ny hirantsika manao hoe, miara-mizotra sika ho an'i Jerosalema vaovao,
ka tsy hisara-mianakavy fa hifanatitava amin'ny ray mandrak'izay. Fakampanahy mahazo antsika olombelona nefa ny manadina an'Andriamanitra ary manao Andriamanitra tsy misy ndraindray azy, ka mitady fahasambarana, mitetady zavatra mahasambatra eto an-tany amin'ny fanaovana tsinitsinina ny hafa. Anisany mahatonga ny korontana, fahantrana, fijaliana maro samihafa eto an-tany ity fitiavan-karena tsy mandraraha ny hafa ity. Hoy Kristy tamin'ny olo anankiray izay manana olana mikasika ny lova rentsika tamin'ny evanjely teo, ary mentefa amintsika mianakavy ny fampianaran'i Kristy. Tandremo, tandremo sao azo ny fahirana ianareo, fa ny ain'ny olona tsy miankina amin'ny abetsahany izay ananany. Ny ain'ny olona tsy miankina amin'izay abetsahany izay ananany. Aza variana manangona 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 rena manantsintsinina ny hafa, kanefa ny ainao tsy miankina amin'ny fanananao. Onirantsika manao hoe ivolabenao io tsy mitonanao any moroly, ka manampyantsika hiaina tsara ny finoana ary itony vaovao mafaly ity sinody ity. Anampyantsika hikatsaka ny fanjakan'Andriamanitra. Hoy Kristy ao amin'ny Matiety toko fahenina andininy fahatelo amby telopolo, ka tsara aloha ny fanjakan'Andriamanitra sy ny fahamarinany dia omena izany rehetra izany anareo ho fanampiny. Ka andeha ary sika izao ihaino ny famintinana ny vokatra ny asantsika nataontsika manerina ny diosezy eto Madagasikara, ary angatahantsika ihany koa ny fahasoavan'Andriamanitra anampy antsika mandrakariva amin'ny ezaka izay ataontsika amin'ny fitadiavana ny sitrapony sy amin'ny fanatanterahana izany sitrapon'Andriamanitra izany. Ka dia hiaino hitatitra ary isika izao. Amen. Kasika ny tatitra izay nataontsika tamin'ny fakahakevitra amin'izao sinoda ny eveka izao. Raha resaka sinoda dia tsy aivina fa efa nisy fankalazana intelo mientaona teo amin'ny sehatra nasionaly teto Madagasikara. Maro amin'ireo diosezy roa amby roapolo misy amin'izao ihany koa no efa niaina sinoda manokana. Niavaka kosa nefa ity sinoda ny eveka indray mitoraka ity, indrindra fa tamin'ny fomba nanatanterahana azy, eglizy miaradi, fiombonana, fandraisana anjara, asa fanirahana, efa itsika tsenjery io lohateny io. Sambany nisy sinoda nakankevitra teny fotony tahaka ity, izany hoe nilana ny fomba fahitantsika mianakavy ny zava-misy
sy ny soso-kevitra verintsika fa azo aroso hoentin'ny eglizy mitorony vaovao mahafaly sahaza ny vanim-potoana misy antsika ankehitriny. Tsy hiverenany eto intsony ny fomba nentintsika na natanterahana an'izany fakahakevitra izany, fa hevitra vitsivitsy ampahany tamin'ireo valim-pitenina ravina avy tamin'ny voalaza manerana ny Madagasikara no tanterina fo eto. Nofitinin'ny ekipan'ny sinoda tao anatin'ny teboka roa lehibe ireo karazana fiarahandia tamin'izao sinoda izao. Fiarahandia ao anatin'ny eglizy katolika, fiarahandian'ny eglizy katolika amin'ny hafa. Le fiarahandia voalohany dia nofitinina ao amin'ny teboka telo lehibe, dia ny fiarahandia amin'ny raharaham-pampianarana, ny fiarahandia amin'ny raharaham-panamasinana, fiarahandia amin'ny raharaham-pitantanana. Le fiarahandia faharoa kosa dia mizara teboka efatra. Fiarahandian'ny antokom-pinoana kristianina tsy katolika, fiarahandia amin'ny antokom-pivavahana tsy kristianina, ary fiarahandia amin'ny fiarahamonina, fiarahandia amin'ny tontolo iainana. Tsy voalaza eto avokoa akory ireo roa ambin'ny folo pejy fa nisafidy teboka iray ifampizarana izahay atao amin'ny fivondroana Benevêka ho tonga any amin'nisan'ny diosezy ny fitina farany nataon'ireo ekipa ary iangaviana ny amakina azy ho fantatry ny rehetra satria vokatry ny asantsika mianakavy ilay izy. Nofidinay amin'ireo karazam-piarahandia hoenontsika miaraka androany ary an ny fiarahandia amin'ny raharaham-pitantanana. Ny raharaham-pitantanana manaraka ny rafitra tanatohatra no sehatra fahatelo iainana ny fiarahandia amin'ny eglizy. Ny veka ny mpiandrondry sy tompony andraikitra voalohany amin'ny fitantanana ny diosezy miara-miombinantoka amin'izany asa fitantanana izany an ny pretra ka mijoro toy ny ray am-panahy mianompino. Manana anjara amin'izany ihany koa ny relijiozy sy ny laika araka ny fomba mifanentana amin'ny fahaiza-manao sy ny talentany tsirairay. Zava-misy mahavelo mpanantenana, saika efa manana ireo rafitra afaka ankevitra isan'ambaratongany: filankevitra pastoraly, ny filankevitra ekonomika ny eglizy eto Madagasikara, manomboka any amin'ny ankohonana fototra ka hatrany amin'ny diosezy. Ireo rafitra ireo no manampy ny mpandraharaha voahositra amin'ny fitantanana ny ankohonan'ny mpino, manolotsaina ny pretra na ny eveka amin'ny lafin-javatra maro. Noho izy ireo miaina eo anivon'ny fiarahamonina sy mahalala ny zava-misy iainan'ny olona. Any amin'ny zanam-piangonana dia ny katesista miaraka amin'ireo filankevitra no misahana manontolo ny fitantanana ny vahoakan'Andriamanitra. Any amin'ny faritra sy ny ankohonana fototra dia ny laika no mandrindra ny hetsika sy ny fiaraha-miasa rehetra. Miara-miaika ary fa misy fiaraha-miasa amin'ny pretra, ny relijiozy sy ny laika izay mikatroka no tendrena manokana isahana ny voamerin'asa. Omena fiofanana manokana izy ireny ahaizany manentana sy mitarika ny mpino. Miezaka ny totosa ny raharaham-pitantanana arak'izay tratrany ny ankamaroan'ny mpiandrondry, toy izany koa ny amin'ny fanorenana fotodrafitrasa sy fananganana ireo sehatra maro samihafa ampizotra ny raharaham-pitantanana. Ny olana sy vato misakana mampihitsoka ny fitantanana ankapobeany eo amin'ny diosezy ny fahatarany ny fanendrena eveka. Sarotra ny fanatontsahana
asa pastoraly sy ny fifanekekezana eo amin'ny eveka sy ny pretra, ny eveka sy ny mpino, ny pretra sy ny mpino no ny lafiny ara-geografia sy ny alavirandalana. Mifidifidy toerana hiasana ny pretra sy ny relijio sasany no ny aingitraingitra na no ny antony ara-bola sy ara-pivelomana. Tsy maka ny hevitry ny mpanolo-tsaina ny mpitondra sasany alohan'ny anapahana hevitra. Tsy ampy ihany koa ny fifanakalozan-kevitra indraindray. Misy filan-kevitra ekonomika na joro nefa tsy nampiasaina araka ny tokony ho izy fa to fombafomba fotsiny. Ao ireo mandray vilana ny hevitry ny rafitra tanatohatra ka miteraka fizahozahoana eo amin'ny mpitondra sasany, na fanilihana ny andraikitra tokony antsoroana na fitsabahana andraikitra. Indraindray ireo nomena fahefana dia mihevi tena fa mpanome baiko fotsiny fa tsy mandray anjara amin'ny fanatanterahana izany. Misy ireo miambo ho tompon'ny eglizy noho ny razambeny na nolotra ny tany na norenana ny trano fiangonana, fa eo koa ireo mandray andraikitra mba hazahoana toerana sy tombontsoa manokana. Tsikaritra fa maro ny tsy ampy fahaiza mitantana sy fahaiza mitondra olona ireo tompona andraikitra sasany, ny veka, ny pretra, relijiozy, laika. Tsy fangararahana ny fitantanana ara-bola eo amin'ny eglizy vokatr' izany. Tsy misy ny fitohizam-pitantanana eo amin'ny pretra sasany fandimby fa samy manao izay heveriny fa mety. Miteraka fifampandaniana ny fahasamihafana amin'ny fomba hitantanana ny vahoakan'Andriamanitra eo amin'ny pretra diosezianina sy ny pretra relijiozy. Tsikaritra ny tsy fifankazahoana sy tsy firaisam-po eo amin'ny samy mpitantana ao anatin'ny diosezy, eveka sy pretra, pretra samy pretra, pretra sy relijiozy. Ao ny entitra loatra amin'ny fitsipi-pitantanana napetraka ary koa ireo diso manamora zavatra loatra. Tsy vitsy ny manao teny maharary sy manafitohina. Mahalana ny famangina tokantrano sy ny zanam-piangonana ataon'ny pretra sy ny relijiozy any amin'ny toerana sasany. Eo ny toetsaina mionina amin'ny efa mahazatra fa tsy mitady hevitra na fomba vaovao anatsarana ny fitantanana, ary tsy eno teny ny sokajon'olona sasany no ny antony maro faharipiainana. Tsy fahaizana ny saranga ny firazanana. Misy laika tsy te ho fehezi ny rafi-pitantanana, tsy te handray andraikitra, mifindrafindra paro asy ivavahana isakalady, tsy te hifangaro amin'ny be sy ny maro. Maro amin'ny malagasy no tsy mahay miady hevitra sy miolakolaka rehefa miteny, tsy mahay mandray ny fahasamihafana ho arena. Etsy andaniny tsy mahatantiny tsikerany mpitondra sasatsasany na dia marina aza izay ambara. Etsy ankilany ny mpino tofaly mitsikera be fahatany sy tena miandrika endritohana fotsiny. Mampitarazoka ny fandehanan- raharahandingana maro loatra amin'ny fanarahana ny antanatoam-pitantanana. Mangony fotsiny ny tsy fahampihany netimanana toy ny vola sy ny fitaovana. Sosikevitra anatsarana ny ho avy. Mba hampamokatra ny pastoraly dia tsara ho jerena ny famaritana indray ny diosezy amiraina ny fomba fifandraisana eo amin'ny rafiny antanantohatra ary fanganina ny fanendrena eveka
ho an'ireo diocese tsy manana izany. Omena fiofanana mikasika ny fahaiza-mitantana sy mitarika ny eveka, mipretra, ny mpiantsehatra pastoraly ary ny seminarista. Asiana tindrim-peo manokana ny fanafoanana, ny fanofanana olombanina sy ho tompona andraikitra. Entanina sy amporosiana ny laika mba hianatra teôlôjia sy ny fomba fiasa eo anivo ny fiangonana. Homen-danja ny pastoraly manakaiky ny vahoaka sy ny fiaraha-miasa amin'ny lafiny rehetra. Atsanganisana ambaratonga ary ampiasaina ny filan-kevitra ekonomika, andraisan'ny pretra sy ny relijiozy ary ny laika anjara. Toy izany koa ireo vomeranasa sy ny filan-kevitra hafa. Ezahana ny manangana sehatra iainoana ny hafa. Ampitoviana ny fomba fitantanana ny vahoakan'Andriamanitra ao anatin'ny diosezy mba tsy hisiny ny fahasamihafana ataon'ny fitondrana pretra diosezianina sy ny pretra relijiozy. Tsy tokony isy ary tokony isy drafi-pitantanana mazava iombonany rehetra famitinana. Ny amaranana azy dia izao: azontsika lazaina fa miaina ny fiarahandia ny eglizy eto Madagasikara na dia mbola tsy lavorary araka nytakiany evanjely azy izany. Manampy be da be amin'ny fiainana n'io fiarahandia io ny fihavanana izay sotoavina mampiavaka ny Malagasy. Na izany aza nefa dia mety ho sakana tsy hahafahana miara-di araka ny tokony ho izy io fihavananaio raha toka bakeony ny fitadiavana ny tombontsoa samy rery sy anakonana ny mariny izany. Mila diovin'ny evanjely araka izany io fiarahandia io ary mitaky ny fibebahan'ny tsirairay sy ny ankohonam-piainana rehetra hisokatra amin'i Jesosy Kristy izay lalana sy fahamarinana ary fiainana mba ho afaka miara-mizotra amin'ny ray. Ireto ary an ireo hevitra vitsivitsy tsara asongadina izay heverina fa andrasan'ny fanamasina amin'ny eglizy. Tsara lalinina ny kolontsaina sy ny fahendrena malagasy mba hamantarana ka handraisanareo singa tsara ao aminy ka mifanaraka amin'ny evanjely. Azontsika jerevana ao amin'ny Tesalônisianina voalohany toko fahadimy andininy faraika amby roapolo. Izany ny lalana mitondra makany amin'ny fanarahambolo tany tena izy na ny inculturation. Atao vaindohan-draharaha ny fanatanterahana azy io mba hatsapahan'ny mpino fa ny kolontsainy sy ny fiainany no entiny mankalaza an'Andriamanitra Trinité masina ka tsy ampisarahany ny finoana sy ny fiainana andavanandro. Amin'izay dia sady mandalina ny finoana ny mpino no mianatra sy mandajalanja ny fomba mampanao ao amin'ny faritra sy toerana misy azy. Irariana ny fisokafan'ny eglizy maneran-tany bebe kokoa amin'ny kolontsaina sy ny fomba mampanao iraisam-pirenena sy ny isam-pirenena. Ary ampirisiana ihany koa ireo mpandalina kolontsaina izay nentim-paharazana sy ny teôlôjianina mba hiaraka hikaondoha mahakasika ny fampanarahambolo tanyny liturjia. Mila jerena akaiky hifanaraka amin'ny vaninandro ankehitriny ny fanomanana, ny fanofanana sy ny fiofanan'ireo miomana ho pretra ahafantarany eo amin'izay
mba hafantarana eo amin'izy ireo ny toepana mahamiaradia amin'izy samy izy sy amin'izy sy ny mpino kristianina ary ny ananany fitondrantena mendrika ho tafo ny vahoaka. Etsy an-daniny ny mpino dia miezaka handanjalanja ny fitsaratsarana foana sy ny fitsikerana be fahatany, anampiny rehetra amin'izany ny fiofanana mitohy sy maharitra ho andreo mpiantsehatra rehetra eo amin'ny asa pastoralin'ny eglizy, mba hisoroana ny elanelan'ny faharipiainana eo amin'ny samy pretra, dia tsara raha jerena ny fampitoviana ny fiahina azy ireny eo amin'ny diosezy. Tokony ho jerena ny fizaram-paritra ireo diosezy eto Madagasikara mba hampahomby ny asa fitoriana ny vaovao mahafaly sy ny asa pastoraly, ezahana hotrandrahana arak'izay tratra ny fampiasana ny teknôlôjia ny fifandraisana isan-karazany, indrindra ny fahitalavitra amin'ny sehatra nasionaly. Efa nitarihan'ny fanahymasina ny eglizy nandritry ny sinoda ny fiainoana sy ny fakankevitra ary ny fahaiza mamantatra ny sitrapon'Andriamanitra alohan'ny andraisana fanapaha-kevitra, ka kendrena hatrany nitohizan'izany amin'ny fitantanana ny eglizy. Tsy azo lavina ny fahasarotana eo amin'ny fiarahandia saingy mitondra vokatsoa sy finiavana sy faharetana ao anatiny. Tout seul on ne va plus vite, ensemble on va plus loin. Aingana kokoa ny mandeha irery fa lasa lavitra kokoatsika rehefa miaradia. Ny fianoana hatrany ny bitsiky ny fanahymasina no antoka isokafantsika amin'ny hafa ifampiainoana, ifampianarana, satria arena ny fahasamihafana antoka mampahomby ny fiainan'ny eglizy ny miaradia. Eglizy miaradia, fiombonana, fandraisana anjara ary asa fanirahana izany. Sika mitehaka ilay voalaza ny veka ty. Hiaraka hitsangana ary sika menakafo kosa anamafy ny finoantsika.
ry kristiana havana amin'izao andro ampahatsiarovana antsika ny tena zava-dehibe antony fiainana izao dia kambany ny fontsika hivavaka mba hitarian'andriamanitra ny olombelo hikatsaka ny tena soa tokony kendrena mandrakariva valaki ataontsika maritra ny ranombavaky ny mpino tompo eno zahay miantso anao mandrakizay ka mivavao an'ireny tompony andraikitra voalohany amin'izany da ny papa sy ny eveka ary ny pritra ireo manana didy sarotra tanteraina ny mpamory hetra sy ny mpandamina ny fiainan'ny mpamory hetra sy ny mpandamina ny fiainam-bahoaka mba hampian'andriamanitra izy ho tsara fo lalandava sy tandro ny fahamarinana mivavahako antsika rolahy hoan'ireo mahantrareo mba hangetaheta fahasambarana mba hagnampiandragnahary azy hankamamy gny soa tena ie ka handre fa te azy manokana gny tompo vavaha mba tsy ho very ao amin'ny tabataba ny feon'andriamanitra fa mba ho tia fanginana izao tontolo izao isandrenesana tsara ny tenin'ny tompo mba ho eglizy miaradia eto amin'ny firenentsika izao dia mivavaha mba handay vokatsy sy ainga vao hoan'ny vahoakin'andriamanitra aby ny fiaraha-midiniky sy ny tsoakevitra azo tamin'izay ka ho hitantaratra eo agnivon'ny eglizy eto amintsika ny fiombogna ny fandraisanjara ary ny asa faniraha zahay tsy raiky po
amin'ny arena ety an-tany ary ti antehitra amin'ny mandalo fotsiny fa ikendry ny fanjakanao tsy ametraka ny rakitray sy ny fonay any amin'ny mandrakizay amin'ny alalan'ny kristy tomponay amin'izao ary sika mianakavy dia anolotra amin'izy andriamanitra ny fandraisantsika anjara amin'ny fiombonana sorona amin'i kristy atonga ny fiainantsika ho zary sorona ankasitrahany hiratontsika mandritra ny rakitra miara-dalana amintsika isan'andro e ny tompo isika ny hira sady omanana amin'ny fanatitra isika ny aran'ny sotro ny aleko maty tamin'i Jesoa tompo
mpisorona miaraka amin'i Kristy isika noho ny batemin'ny raisintsika, noho izany sorona miaraka aminy koa ao amin'ny Eukaristy. Ny kolontsaina sy ny fiainana hoy ny famitinana ny fehikevitry ny sinoteo no entina mankalaza sy midera an'Andriamanitra. Amin'izao fitondrana fanatitra izao dia haneho ny maizy azy ny isaky ny diôsezy, fa satria tokoa ny fiainana andavanandro no atolotra ho sorona mba hanamasinana ny fiainana. Mandritra ny fanatitra ary dia rahantsika mandredona ny hira amin'ny fomadio Baba ny lohanoloranay ny fanatitray. Yeah.
Zavadetra karaiso ny tolotray ireo fanolorana iarahantsika mandretina. So
menaka avy araky vavaka mba ankasitrahan'Andriamanitra rahay mahefa ny zavatra rehetra ity sorona tolotro sy atolotra reo ity. Andriamanitra rahaio, tsy ho sitrako ao ny fanatitray raha mbola mahazo laka eo aminay ny fanavakavana sy ny fiafafana na ara-bolokoditra sy firazanana na ara-tsaranga sy fomba fiheverana ary fantatray fa i Kristy no mampivondrona an'izay rehetra betra batema eo aminy ko engane ny fanahinao hagnatanteraka zany fimbonana zany eo aminay mandrakariva ka namasina anay amin'ny fitiavanao dia ho sitrako ao sy ho telonao ny tolotra iarahanay manao amin'ny anaran'i Kristy. Yeah.
Thank you.
Monseigneur Fabien, le président de la conférence épiscopale de Madagascar, de leur invitation à participer à la célébration des conciles de la phase nationale du synode de Madagascar. Merci à tous les évêques pour leur accueil fraternel à mon égard. J'ai eu l'occasion de partager avec eux notre expérience du synode à l'île Maurice et dans les autres petites îles de l'océan Indien. Et de votre côté, vous avez aussi partagé avec moi la synthèse des conclusions synodales de la grande île de Madagascar. Je rends grâce à Dieu pour le beau chemin qui a été parcouru pour l'annonce de l'Évangile à Madagascar tout au long de votre histoire. J'ai beaucoup aimé votre façon de reconnaître franchement les obstacles qui freinent votre marche ensemble sur le chemin. Mais j'ai aussi et beaucoup admiré le courage et la sagesse que le Seigneur vous donne pour avancer sur ce chemin malgré les obstacles. Nous n'oublions pas que c'est vous comme c'est nous, le Seigneur contre nous. Le Seigneur nous accompagne et nous soutient sur ce chemin qu'il nous invite à faire ensemble. Faisons-lui confiance. C'est lui qui va nous inspirer quel pas de plus nous pouvons faire à partir de nos propres observations pendant ce Seigneur. Par respect pour nous, je vous remercie de votre majeure et de l'issue de notre rôle de vous remercier de votre partenaire. Nous sommes invités à continuer à marcher ensemble sur le chemin de l'évangélisation. Et Dieu ne se décourage jamais devant le problème. Il reste fermement à nos côtés. Nous aussi, ne nous décourageons pas. Restons aux côtés de Jésus. Restons fidèles à écouter l'Esprit et continuons le chemin pas à pas. Je vous remercie encore de votre travail, je vous remercie de votre accueil. Continuons à marcher ensemble dans la joie avec le Seigneur. Il
Thank you.